Niakatra n'Antananarivo ny valala. Ya, araka ny hitantsika amin'ny sary izao dia maizina tanteraka ny lanitra eto Ambohijatovo avaratra moa no misy ny tenanay amin'izao fotoana izao. Reny ny valala izay hitantsika ary orakoraka ihany koa no mameno ny ety Ambohijatovo avaratra amin'ny fahitana ireo valala manjoy. Araka ny hitantsika izao dia goavana tokoa ireo valala ireo. Hatreto aloha mbola tsy fantatra mazava ny tena marina mahakasika ny fiaviany ireto valala ireto, tsy mbola nisy ihany koa ny fanambarana feno avy amin'ny ministera tokony andraika. Ambotsiroatra niakadapa ihany koa ny valala. Ambotsiroatra izay mirakitra ny fitondram-panjakanina nanjary toeram-pisamboram-balala ny tokotanin'ny lapa ho an'nyolotsotra zava-dozy ity mitrangy ity. Ambara vo zany satria niakadapa mihitsy ny valala, tena niakadapa, tena nahita ny maso e. Ambara aloha hoe tsy taona maro zay zao vao nisy ny valala ratsy, ay vo mety ho ratsy raha tsy misaitsaina antsika malagasy. Misy antony matoa misy ohatra zao ay, tokony mba hoe mba ho tonga saina amin'izao zao malagasy. Amiko aloha efa fambara hafahafa ihany fandaniako azy, satria tokony efa mba misy ihany zany antsika ataon'ny fanjakana, mba maro ihany no feo ihany amin'ny aina manjery sy ny karazana hoe misy ny fanampinavana ivelo ny entina mony vamonoana valala, nefa ohatra makivy ihany raha izao no mitohy. Eto faravohitra fierevitra ny mponina atsity izay ataoka ny fako no nodorana. Nakafo fotsiny amin'ny valala zany zany mba heritreritra hoe misy donakafo dia efa hoe mamitsoaka amin'ny valala. Mamasina ravan'ny valala ny baolina. Fanaovana antrenema mihitsy no rakotra amin'ny valala, nidina sady nidina ambany dia ambany tokoa ny valala satria tsy mba vitany teny ambony izy fa nidina, ary varamainty tokoa ny teny ambony tena e. Somary ny janona kely moa zany ny sport amin'izay fotoana zany, ary so amin'izao fotoana tsika miresaka izao zany dia efa lasa le izy aloha nomboka efa lasa tsikelikely. Samba no nananika ny Antananarivo renivohitra taky ity androany ity ny andiam-balala. Andiam-balala izay avy any amin'ny faritra andrefana ary mbola tsy fantatra kosa ny lalan-kizorana.